Tu me l'as fait ta fond un petit gâchant, manarakante, mata.com, le cœur est la vata Madagascar. Faut-il la course, je vais voter en fond de janvier, février, si tu fous n'y en a pas, on a fait un ami gang gang, quand tu n'as pas fait un ami inch. Tu me l'as dit, tu es en tatar en Madagascar, Zanoui, Richard Renoran de Pémar, fait un petit ton de Nissan, ni fan médecine Madagascar, Zay, on man médecine Pandoroual, on man médecine Nourna Savafin, fait un petit tout lien. Atoingy ny medicine fomba malagasy tsy najaina izay somary nahavariana ihany. Ijaly ny tantsaha tena nitondra fahaizana ny orinasa jirama izay tena miankina be dia be amin'ny orana. Mba hifisorohana izany ka tsy hiverenana izany intsony dia nisy ny atrikasa ampihanana ny entona entin'ny rivotra tonga eny amin'ny habakabaka izay miteraka izao hafanana be izao izay tanterahana ao amin'ny hôtel Lepavetsetanana renina ka najanonana ny fahapotehan'ny ala sy ny fahasimban'ny ala no tetika ampiasaina amin'izany. Telo andro nanaovana ity atrikasa ity ka ny ministeran'ny tontolo iainana ekôlôjia ny ala no mikarakara azy ary tonga niaraka ny kiondo niaraka tamin'izy ireo tao ihany koa ireo mpiara-miombonantoka sy ny fondrombahoaka hifotiny. Efa maro ireo paikady ampiasaina mba hanajanana ity fampitehan'ny ala ity satria izay indray ny tsy mahalala fa miankina be dia be amin'ny ala ny fivaovan'ny toetrandro ka isam-batan'olona no tokony samy andray andraikitra mba ho fiarovana ny ala.